d'une trésor. Manum kani logité, mais à la d'une trésor. Am la tikoube. Du bonjour, je suis Tika Diab, Manul Chanon ni logité. Tika Diab, bonjour. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Oui, je te ressentia, mais vite vous l'amène. Manul Chanon, ni le JT. Telma, sa fit que numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Tom Kulasi, Tom Kuvav, Nifton, Tsiket, Tantan Legité, Tomani Jumin, Aniu, Alarpi, Favalambropol, Nivulana Tsuna, Iretu, Nivonsungad, Nawan Endwan. Nahitana grenade offensive io maraina io teny amin'ny parkin'ny ministra ny fizahantany teny Tsimbazaza. Nanatanteraka fionana tsy ara-potoana ny lehiben'ny faritra eto Madagasikara androany. Tokony hihinana sakafo ara-dalàna sy sahaza ny reny iray mitondra voky hoy ireo mpitsabo mba ho antoky ny fahasalaman'ny zaza ao an-kibony. Eo amin'ny maresaka RSA-pirenena, tratra ny daroka bomby Karakasy, izany dia heverina ho vokatry ny fitsipahan'ny olona ny fahantrana lalina izay mietraika amin'izy ireo amin'izao fotoana izao. Ankafaliana indray tompoko lasy tompovavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao alina izao ary asaina mpanajana ianao anareoka ny logité hatramin'ny farany. Tsy ampiandranao elontsony izay miana dafa tolotra ianao avy hatrana ireo fonsongadina ao anatin'ny laionina. Asa fampirona vesa inina natao sa tsina ny zavantranga tetsy amin'ny ministera ny fizahantany teny Tsimbazaza androany maraina. Nahitana grenade offensive tokoa io maraina io teny amparikinany ministra ny fizahantany sova tsy nisy ny fiara teo ary tsy nipoaka izany nalaky tonga ihany koa ireo mpitandro ny filaminana ary ireo mpiaramila manapahaizana manokany momba fitadiavana ny fehizany teny antoerana naraka izany ihany koa ny andry lalaina Andriamasy Misa Razafinjatovo. Ny sahotaka vao maraina ny teny ministera ny fizahantany androany tsy napoizy ny mpiasa iray ny zavatra hitany teo ny parkina ny ministra. Zero ny tsaiko hoe tamin'ny fily izy satria izaho andeha asa dia niditra teo dia hiditra ny tohatra io dia hitako teo amin'ny sisiny teo ilay izy dia nisy moto teo akaikin'ilay izy teo. Moto n'izy? Le moto aloha tsy haiko, ohatrany hoe le moto ny akatsana tsy haiko nanatsataratasy teo aminay teo angamba izy teo. Tsy izao tsy nijerilera, tsy nijerilera fa tongavako teo zany tsy nijerevako. Dia inona ny reflexa nataonao voalohany? Satria za miditra amin'ny totohatra io dia nisy moto teo dia nanohatra zao dia nanary sikaroto zao dia hitako teo ilay izy anampandrenesina. Dia misy ankizy moany tato amin'ny akaiaty dia natsoko zareo hoe inona ho ahy io. Nanana tao aloha zareo nifampiantso daholo hoe iny io dia nifampiantso dia natsonga dia nitonga koa ny lehibe dia iny zavatra nseho iny. Teo vao samy nikoropaka ny rehetra ary niantso ireo tompony andraikitra ambony teto ny ministera. Rehetra farany niantso ireo mpitandro ny filaminana. Vetivety monja dia tonga ireo zandary sy polisy ary miaramila isan-tsokajiny avy niezaka nifeny toerana ahitana ilay grenade. Ny antangorona ny olona liana kanefa tsy afaka nantona akaiky. Ora vitsa teoriana vao tonga ireo miaramila tompona raikitra manokana sady manapahaizana manokana momba ireo fitaovam-piadiana. Allô,
Efa ampelatana nampitandron'ny filaminana raharaha ary efa misokatra ny fanadidiana. Famalona intrangina indrindra dia nitondra ny hevo mikasika izany lehibe ny faritra Analamanga fanehokevitra izay arahantsika tahaka izao. Nandritra ny fionambe tiara-potoana teo amin'ireo lehibe faritra misy 20 manerana Madagasikara androany tetsy amin'ny faritra Analamanga tetsy Ambohidà no nisiny fanazavana nentiny lehibe faritra Analamanga. Ny antony izao fionana izao moa dia entina hanatsarana ny fomba fitantanana eo amin'ny faritra tsirairay avy. Dao raha isika tao anatin'ity fanadidiana nataony Pierdinina Razafindramanana sika samy mbola manana ity ny andindininy izay. Faritra iray eto Madagasikara Androy mbola miaina ao anatin'ny fahasahiranana hatramin'izao ity faritra ity raha tsy ilaza fotsiny ny tsy fahampiny ny fitaterana any an-toerana. Sarotra be ny itovizany faritra Androy amin'izany ataontsika hoe faritra Analamanga ohatra na Tsinanana satria ny fidiram-bola dia tsisy. Iny izany ny anankiray dia efa zavatra ray lehibe tsy itovizan'ireo faritra ireo ny fidiram-bola. Tsy hidirako moa ny ao amin'ny ataontsika hoe mialatsiny amin'ilay teny vazaha ny position géographique izay anisany mbola manahirana anay any amin'ny faritra Androy ny fitoeran'ilay tany eo amin'ny klima ny mahalavitra azy amin'ny lalana raha teo moa izany izay dia efa hiavahanay ohatra amin'ny faritra Anosy tsy akalavitra fa faritra ao Anosy izay eo akaiko. Ankoatra ny faritra Androy misedra olana hafa ihany koa ireo faritra hafa antona tonga izao fifanakalozana eo amin'ireo lehibe ny faritra 20 eto Madagasikara izao ny fahatsapana izay tsy fitoviana izay. Tanjona amin'ny fionana ny isiny fivoarana eo amin'ny faritra tsirairay. Raha ohatra izany ka misy hoe efa lasa lokely ohatra ny any amin'ny faritra Androy amin'ny fanatsarana volamiditra na ny amélioration recette dia mba alain'ny sasany izay. Misy zao efa zatra ohatra mijery amin'ny taratasin'omby dia ny hafa indray izany mijery an'izay sao dia tokony hatsaraina ohatra an'izay. Izany hoe ny tanjona izany dia mifanakaikaika ny fomba fitantanana ny faritra tsirairay aby ary indrindra indrindra ietsara izay fitantanana ny faritra izay ary indrindra indrindra moa fa eo amin'ny lafiny toekarena sy ny ara-tsosialy. Teto amin'ny faritany Ambohidà ireo lehibe ny faritra 20 eto Madagasikara no niona androany folakandro. Ankoatra ity mbola anatanteraka fivoriana izy ireo amin'ny fotoana manaraka mba hitohizana izay fizarana izay. Ny vao mahakasika ny fahasalamana ny sehatry ny fiaramasika amin'ny any ivelany ny sehatry ny asa isany mbola rano anatin'ny aktu izany aoriny ilay dokam-barotra ireto. Ankasitranay fianareo tompo klasy tompo vavy mbola manjohy ny LGT eto amin'ny Jumine toizantsika ao anatin'ny actu hatrany izany. Big voatavy en grand big manolotra anao ny actu. Ny sehatry ny fahasalamana mifandraika amin'ny fahaiza-miaina ho an'ireny sy ny zaza ny toyny.
tokonina sakafo ara-dalàna sy sahazany ireny iray mitondra voka hoy ireo mpitsabo mba ho antoko ny fahasalaman'ny zaza ao an-kibony ny fisafoana ny kibo inefatra ny fampinonona ny zaza voateraka hatramin'ny fahenim-bolany ary ny fanampiana sakafo ny rehefa feno enim-bolana izy ireo ny toromariky ny mpitsabo ho andro ireny rehetra tonga nanatrika ny hetsika natokana ho an'ny reny sy ny zaza teny amin'ny lapan-tanàna androany izay natrehany miora miarin-jatovo sy doda rahajarin-jato Mikoak, sempre, ni sege, ni urna tsentsen, ireno isan yaretna paz ni dim fitpul isanzat ni zazam ni zoftona izao, la ni fanazavan ireo ptsabo. Ma azoaina be ireo otrikaretna ireo amin'ny izao vanimpotoana izao, indrindra ho an'ireo ankizy latsaky ny dimy taona, noho ny fiovaovan'ny toetr'andro misy eto amintsika sy ny voninandro ririnina. Tsy afaka miaro tena, tsy hidiran'ireo aretina ireo ny zaza, nefa kosa misy fomba tsotra natoron'ireo mpitsabo isorohana izany. Ny fisorohana voalohany indrindra amin'izao sery, tsangana aretina sery mahazo zaza zao, dia voalohany indrindra alohany, dia ny fanasana ny orony zaza matetika farafahakeliny ny efatra isan'andro amin'le mba tsy hipetrahan'le loto amin'ny orony ka mpahatonga anazy voan'ny sery matetika ao anatin'ny famaranana ny iray volan'ny ankizy dia misy hetsika natokana ho an'ny reny sy ny zaza etsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely maro ny atrikasa sy ny fanentanana samihafa hita etsy an-toerana toy ny torohevitra omena ireo ray aman-dreny amin'ny fahasalamany ny reny sy ny zaza hita eto daholo na ny famelabelahan-kevitra hanadihevitra mikasika ny fahasalamana mizony ny reny sy ny zaza fanabeazana hita etsy an-toerana ihany koa ny fitiliana ireo aretina samihafa mikasika ny reny sy ny zaza toy ny fitilianany omamiadan'ny vozon'ny tranon-jaza izay efa mahazovana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao Ao, telo andro ny faharetan'ny hetsika. Telo andro ny faharetan'ny hetsika izany hoe ny zoma telopolo jona izao vao ifarana ity festival Mère Enfant etsy amin'ny paroisse Analakely ity. Efa eo misehatry ny asa kosa dia efa mahatratra efatretsy amin'izao fotoana ireo tanora tonga eo misehatry ny asa. Tsy ny antsasa manilan'ireo akory anefa no mahita asa araka ny nambaran'ny tale jeneraly ny fampananana asa io zava-misy amin'izao fotoana izao indrindra no antony namolavolana ny drafitra ahafahana manatanteraka ny politika ny fampananana asa eto Madagasikara androany no nanatanterahana ny atrikasa nentina nankatoavana izany araka ity vaovao izay entiny Sonia Andreniriana sika samy mbola manana amintsika manaraka ity Singa isan'ny manandanja ahafahana miady sy misoroka amin'ireo tsy anasa marobe eto amin'ny firenena ny fananana drafitra entina manatanteraka ny politika ankapobeny fampananana azy tsy mbola nanana izay drafim-panatanterahana izay mihitsy anefa isika hatramin'izay hatreto anefa araka ny antontany safarany voaray dia mahatratra efatretsy isataona ireo tanora tonga eo amin'ny asa saingy tsy ny antsasa manilan'ireo akory no mahita asa mifanaraka amin'ny maripahaizana ananany sy ny fianarana norantoviny manoloana io zava-misy ankehitriny io indrindra no antony namolavolana ny drafitra entina manatanteraka ny politika pirenena momba ny fampananana azy androany maraina no nanatanterahana ny atrikasa entina ankatoavana izay drafim-panatanterahana na ny plan de mise en œuvre ny sehatry ny fampananana asa izay atrandrasana marobe ny tena tanjona lavitra resaka aloha zany de hoe mba tsy isy tsony tsy fisina asy mba miasa daholo ny rehetra na hiasa pri any ohatrany mpikara misy salarie na anana ny orinasany vaveto madinika na fahasalatsalana izy zany zay ny tena tanjona na hoe le emploi indépendant any koa zay ny tanjona ao anatin'ny atsipirian'ilay drafitra ao a no ahitantsika hoe isataona inavy a no tanjony kendrena amin'ny alalan'ny tarimarika ohatra fa ny tanjona de zay amin'ny ankapobeny zany de hoe andray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena fampandrosoana ray ekônomika amin'ny alalan'ny fanomezana asa sy famoronana asa ho an'ny daholobe zany ankoatra ireo tompona andraikitra misahana ny fampananana asa isam-paritra eo anivon'ny ministera dia isan'ireo nandray anjara tao anatin'ny atrikasany ko ny solotena ny vondrona iraisam-pirenena momban'ny asa ny sehatra tsy miankina ary ireo mpiara-miombina antoka fa eo amin'ny vaovao ny fiaramasantsika amin'ny any ivelany
Ny ao tamin'ny sekretera-panjakana eo anivon'ny Rarambahiny misana fiaramiasa sy ny fampandrosoana eto Madagasikara androany, ny ministra delegué Rarambahiny japonais Kentaro Sonora naharitra oraoro teo ny fionana ny bana betsaka tamin'ny resadresaka ny fanaovan'izy ireo, ny fanamafisana ny fifanankalozana eo amin'ny rotonta toy ny amin'ny fanatsarana ny fambolena sy ny angovo azo avaozana eto amintsika. Manga ny lanitra eo amin'ny fifandraisana amin'ny lafiny ara-politika diplomatika indrindra amin'ny ara-toekarena amin'izao diplomasia ekonomika atrehantsika zao. Porofin' izany io le zavatra any tamatavy ny fanotarana ny serana tsambotsika any Tomasina io any dia fampindramam-bola japonais. Eo amin'ny sehatry ny sosialy kosa dia tany amin'ny renivohitry ny faritra matsatra ambony no natanterahana fankalazana ny andro ho an'ny fanjarin-tsakafo. I Fianarantsoa izay mbola ahitana tambony dia ambony amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarasoka ankoatra ny faritra ivakina karatra, miara-miasa akaiky amin'ny UNICEF ny foibem-pirenena misana ny tsy fanjarin-tsakafo amin'izay ady manoloana ny tsy fanjarin-tsakafo mitarasoka izay mitatra ny vaovao rindra tahiry. Zaza malagasy iray amin'ny roa no tratry ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka. Ny 100% ireo dia avy ao amin'ny faritra matsiatra ambony, faritra izay no heverina ho mpamokatra saingy tsy mbola voafehy ao. Ny fandanjalanjana ny sakafo amin'ny alalan'ny fampifamenoana ireo otrikaina entiny. Zava-dehibe ho an'ny foibem-pirenena misahana ny fanjarin-tsakafo miaraka amin'n'ireo mpiaramombina antoka amin'ny arak'izany. Ny fidinana ifotiny mba hahafahana manatratra ny tanjona dia ny fampienana ny tany tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka izay efa tafiakatra hatrany amin'ny 700% amin'izao fotoana. Fantatsika fa ireo zanatsika ireo no ho avy ny firenena. Raha niady tamin'ny fanjatsy fanjarin-tsakafo mahery vaika isika izay tsy mitsahatra izany, fa mitoy kosa amin'ny ady any tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka izay tena ataontsika eo lesoka lehibe satria tsy ampy ny olona hitondra fampandrosoana ny firenena. Tsandre miankina amintsika ray aman-dreny tsirairay ny reny indrindraindrindra ho anjy reny bevoka mba handray an-tanana ny fahasalamany ny fanjarin-tsakafony mba hiteraka zaza lavitry ny tsy fanjarin-tsakafo. Azadino ny fampinonoan-dreny rery any mandritry ny fahaenim-bolana ary ny sakafo fenotrikaina ho an-jaza hatramin'ny faharoataonany satria atreo amin'ny faharoataonany ihany no afahana miady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka. Adiombonan'ny ONN miaraka amin'ireo mpamatsy vola sy ny governemanta ny ady atao amin'izay tsy fanjarin-tsakafo izay. Nampatsivin'ny prime ministra fa isan'ireo laharam-pahamehana ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka izay mbola mipetraka ho sakana lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena. Manisy ny fanampy izay napetraky ny governemanta miaraka amin'ny filoham-pirenena ny ampiakarana zany ny vola izay atokana amin'io ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo io eo amin'ireo ministera izay voankasika zany amin'ny loi de finances 2018 zany. Iza daholo moa ireo ministera voankasika an'izy io mazava loatra, ministera ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy voatakasika ao anatin'izy io, fa voankasika koa ohatra hoe ministera ny fanabeazana, io moa le hoe éducation pour la nutrition, hoe ahoana no atao a hitezana ny olona hoe amin'ny resaka fanjarin-tsakafo. Ilaina fitezana zany, ilaina koa zany resaka fahasalamana, ministera ny fahasalamana tafiditra ao amin'ny ady atao koa zany, ka ireo rehetrarehetrareo zany tsy maintsy anaovan'ny tondram-panjakana hevitra mazava loatra ny ONN. Akoatra ireo mpiaramonina antoka iraisam-pirenena tahaka ny UNICEF dia manohana akaiky ny ezaka ataony ONN ihany koa ny vadin'ny filoham-pirenena izay renim-piany hetsika renim-pianakaviana 500 tamin'ny alalan'ireo solotena tonga tany Fianarantsoa no notolorany fanampiana tahaka ny lamba firakotra, masom-bolo sy solon-tsakafo. Ao anatin'ny fanatrarana paikadim-pirenena andehan'ny fahatelo voarakitra ao anatin'ny mpinany 3 ny ampianana hatramin'ny 800 ny tany tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka eto amintsika mandra-pahatonga ny taona 2020. Noho io indrindra dia trano efa maro no nampandraisina anjara nandritra ny fanamarihana izay androm-pirenena izay. Trano evy izay nahitan'ireo mpisehatra eo amin'ireo lafiny 6 voakasiky ny mpinany andehan'ny fahatelo. Mialoha ny vadintsika maresaka resim-pirenena dia indray mielatra ao amin'ny vaovao eto toerana sosialy hatrany famatsiana solika.
Nanolotra fankasitrahana ho an'ireo olona enina tsara vitana tamin'ny kampanina Voice of Customer ny Vivo Energie androany. Etsika izay fanomezana sehatra ireo mpanjifa ny solika ao amin'izy ireo amin'ny alalan'ny fandraisana ny sosokevitra ireo mpanjifa tsirairay, izany hoe manolotra sosokevitra fanatsarana na fanakianana ireo rehetra manjifa ao amin'ny tranokalan'ny Shell Madagasikara ka isaky ny telo volana misy ny fisariana atao, izay tsara vidina mahazo ny fivahinianana na mahazo solika maimaipoana. Mbola hitohy hatrany izany fandraisana sosokevitra izany. Enina amby sivifolo isanjato ireo sosokevitra izay naroson'ny olona zao dia fahafapolo izany a no nataon'zareo ka hoe toizo izany a ilay fandraisana efa natao. Mety hoe misy zavatra madinidinika izany a, mety sosokevitra nataon'zareo ohatra hoe raha tonga eny izy a mety hoe misy zavatra tsy misy ao amin'ilay fivarotana, dia raha hoentiny miakatra izany izay etaetan'izay a dia zahanay a mba ho isy a izay zavatra tadiavin'izay. Ireo mahoraka iraisam-pirenena any Venezuela no mboasika azy. Tratran'ny darka bomby karakasy izany dia verina ho fitsipahan'ny olona ny fantrana lalilahy any toerana amin'izao fotoana izao, ny firenena izay efa mamaty solitany maimaim-poana ho an'ireo mpanampy azy. La scène est filmée par un amateur. Un hélicoptère de la police survole le ministère de l'Intérieur et la Cour suprême. Tratran'ny daroka bomby karakasy omaly no kendren'ireo mpampiroro tamin'izany ny ministeran'ny atitany sy ny fitsarana ambony any toerana i Venezuela izay miaina ao anatin'ny fanitrana lalina amin'izao fotoana izao. Miafy ny iray apahefatry ny mponina ao an-toerana ahina ho tafakatratra amin'ny 700 amin'ity taona ity izany, saika tsy hita ao an-toerana avokoa ny 80%n'ireo sakafo fototra ilaina. Anisan'ny maharatsy toerana ny firenena ny fanjakan'ny herisetra sy ny kolikoly. Teo aloha fototra iveloman'ny mponina ao an-toerana ny resaka solitany, ny fanondranana solitany izay mampidi-bolatra any amin'ny 500 ho an'ny kitapom-bola mpanjakana, na tonga izao fanitrana lalina izao ny fidinan'ny vidin'ny solitany tany an-toerana tamin'ny tapaky ny volana May 2020. Amin'izao fotoana izao, miezaka manala trosa ny firenena ary ny solitany no entina hanefana izany. I Cuba izao mandray solitany 7,800 litatra isan'andro entina hanonerana ny asan'ireo mpitsabo miasa any an-toerana. I Chine kosa dia mahazo solitany 5,700 litatra isan'andro nanomboka tamin'ny taona 2020 ho amin'ny tambiny fampiasam-bola ataon'izy ireo ao Venezuela, na dia mienjana aza ny tady eo amin'ny amerikana sy ny venezuelianina dia izy no anisan'ny mpampiasa vola be indrindra ao an-toerana. Any Alemaina kosa indray, nanaiky ny fanambadian'ny olona mitovy fananahana i Angela Merkel omaly no nitondrany izany heviny izany. Nanamora ny fandraisan'ny fanambadian'ny olona mitovy fananahany Angela Merkel omaly tamin'ny fandaharana iray nitanterahan'ny magazine Brigitte tao amin'ny toerana filalaovana horonantsary. Nambaran'ity chanceliera Alemana ity fa misokatra izy manoloana ny lalàna izay mety ho fidian'ny solombavam-bahoaka momba izany. Raha dika tsotsotra dia hoe tsy misy intsony ny tsindry amin'ireo solombavam-bahoaka. Raha ny fanazavana dia fiovana lehibe avy amin'ny mpitondra ny fanjakana Alemana ity izao vaovao izao, satria tamin'ny taona 2020 dia nanohitra tanteraka izany Angela Merkel ho fitsinjovana ny tombontsoan'ireo ankizy madinika. Raha ny fanazavan'ireo haino aman-jery Alemana dia nahazo fankatoavana tamin'ireo mpiara-miasa aminy ao amin'ny CSU izy mialohany nandraisan'izao fanapa-kevitra izao. Tapitratreo ny aktu na avy eto an-toerana avy any ivelany ao ry dokam-barotsika dia naraka ny toy ny fandaharana izay toy izao no miandrena. Ny adidin'ny iray mandreny indray no nantanianareo olona ao anatin'ny hoianao. Ny fomba nentiny Johnny Hallyday manadininy homamiadana izay mikika azy no entina ao anatin'ny insolite. Izay no miandrantsika ao anatin'ny tapany faharofa izao andeha isentokely ato anatin'ny reto dokam-barotra manaraka ireto. Mbola misaotra anao manjoy hatranony le JT tapany faharoa. Toy izao tsika dia misy ny zanam-pandarana mampiavaka ny isan'andro androany Alarobia dia ny hoy ianao no ezana ho velabelarina ao anatin'izany. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ny adidin'ny iray aman-dreny eo amin'ny tokantrano izay no nantaniany Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala tamin'ireo olona sendra azy ireo teny an-dalana teny ka toy izao ny fanehoan-kevitry ny olona.
Madame, je suis dit que je suis un homme. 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 Je suis Saina, tena, fatana, dindan fana, seti ni fana no maul. Mana le pianas, de mana ta fitanas, mo piano, tra. Mano se a ta fitanas, sane. La fondiesa, risaka fienara, risaka mbo fana piasa na sasa. La fond maul biel la kumbo la san. La pianis. Ah, on l'a fait à la piscine, on a tendu la nettise, on a tiré le téléphone, et on a sorti à faire sortir un fien, on a démarré là, on a quitté Vabra, on a même dit aux autres fatani, des designs amis, femmes marines, des designs amis, tisteux, un fien en babac, tout ça n'a pas de Vabra caillou, tu es comme Vabra, quand il y a un coup, on a tiré le fatani, tu es un recteur, il y a un coup, tu es médié, tu es un enchaîneur. Ma piano, tu vois. Des mcoulcoula, des manapia, des manosiata fitanas, mbouluban. Des mammines, son fin, une kiss. Mamie fanapiaza la finoise, la miatkan finara, la miatkan fitafin, sakaf. Des ni fanapiaza nage au tukatran. Tarkenas et nous avons tata, ça n'est fini. Mamie las, des mapianatas. Je suis un peu plus grand. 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 Je suis Manuel les azam ni lala na famari sa tiwa pita pita fa kapana. Familu manak, te fa penaran, te fita sanas ba lala na demand, tota na demand, te fa misan suni singaman. En général, le devoir de parents sur ses enfants c'est d'assumer leurs responsabilités. Ouais, notamment regarder faire le maximum possible pour que les enfants aillent à l'école, fassent des études et pour le faire suivre dans le droit chemin. Aussi, ça c'est plus important. Ouais. C'est la plus grande responsabilité des parents. Faire entrer leurs enfants dans le droit chemin, vers l'éducation. C'est ça qui pouvait pousser le pays à avancer. Parce que c'est l'avenir de demain, ce sont des enfants. Ratinao ni taranakao ratinao jinakana andray mandeha de mio sakafo fa ratinao izy inakana elaela de ampia mio aranjona fa ratinao izy sakafo mandritry ny fiainana de ampiana romanjona izay angambany. Azombaro mafey azy ireny faliteniny olona sendrandrisony andrinirina androany ireny na izana aza dia misy hatrany ny fanazavana hoentiny ro manam-pahaizana sy mpampianatra makasika izay fanontaniana izay dia ny hoe inona no adidiny ray aman-dreny eo amin'ny tokantranony eo amin'ny fibiazana ny zanany dao raha ntsika izay faliteny izay tsara moriana aloha zany fa ho an'ny malagasy a ny anabadiana dia tanjona anankiray a ny teraka ary ny terahana ho dimy rehefa mananjanaka zany ianao a dia manana didy avy hatrany ianao a amin'izyiny satria iny zanaka iny mamelo maso a ny anarandray ka mba ho fikojakojana aniny zanaka iny zany a dia fanabiazana telo no tsara atolotra ny zanaka zany amin'izay fotoan'izay a ny adidindray aman-dreny aloha zany a dia manabe ny zanaka anana hery mba hatsangony ho ary izy a eo amin'ny fiainana ny tiana ho tenenina amin'izay hoe zay zavatra zay dia hoe mila velomina zany la olona arabatana ny tiana tenenina amin'izay zany a ary karakaraina izy mba hitombo a dia ho lehibe ka zay rehetrarehetra zay a tsy vita mory zay fa zay dia mila fikarakarana manomboka avy any amin'ny nony reny zany zavatra zany a mandalo any amin'ny sakafo andavanandro isaka zay hoanin'lekizy zany a ary manao an'izay alehibe azy a amin'ny lafiny rehetra
rehefa ratra izay ka tonga amin'ny taona mamety azy ilay ankizy dia fanabiazana faharoa indray izany dia ny fanabiazana ara-tsaina satria namanana herotrininona aza ny olona anankiray rehefa tsy dia misaina loatra izy a dia mifototra amin'ny aina zany hery zany zay no tonga ny taolo manao hoe ny mahery tsy mody a tsy elavelona ka beazina zany ny olona mba ho modimody ny tiana tenany hoe modimody de hoe mba hatsilo saina mba ho kinga saina hiatrehana ny olana rehetra eo amin'ny fiainana ary fatelo sady fara moa zany a dia beazina ny olona anam-panahy satria ny malagasy dia nametraka ihany koa manao hoe ny hery tsy maleo ny fanahy sarotra dia sarotra ny toerany ray aman-dreny amin'izao fotoana izao satria miazakazaka be izany ny fivoatra ny fiainany ka eto izany a dia misarika ny ray aman-dreny ny teny mba anaraka vaovao foana arak'izay tratra fa ny vaovao zany mampafantatra anao hoe misy an'izao misy an'izao a mety tsy haininy zato isan-jato ianao fa farafaratsiny a mahafantatra ary io tsy ny ray aman-dreny ihany zany fa ny ray aman-dreny ara-pitondrana ihany koa ny ray aman-dreny ara-pikambanina ihany koa dia tokony anina an'izay fisainana izay hoe ahoana ny tantanana ny fanabiazana manomboka izao a mita amin'ny fiazakazany ny fivoarana mbola veriko ihany a ny fivoarana tsy midika hoe fandrosoana atsipy ny tady ny tandroko nyeo mba atsipy ny teny ampony malala tsy mila faripahaizana avo izany rehetra izany fa fahaizamaina tsotra noho ny fampisarantsika tao anatin'ny hoianao androany sady fampahintsahivana izay adidiny ray aman-dreny ho an'ny ankohonany sy ho an'ny taranany izay izay no vadintsika ao anatin'ny vaovaony insolite paperline le choix de votre succès amin'ity androany ity dia ny fomba nentiny Johnny Hallyday manadinny homamiadana izay mikika azy no entina ao anatin'ny insolite izy izay efa sakana ny vadiny tsy hanao fampisehoana ntsony nefa manoy izany hatrany miady mafy amin'ny homamiadana izay mikika azy Johnny Hallyday amin'izao fotoana izao na eo azy izany manaitra ireo akaiky azy ny firisihana noho ny seho rehetra tokony ataony mitaintaina fantratra amin'ny vadiny noho izany ankehitriny mamita ny fitetezam-paritra viakanay izy miaraka amin'ny Eddy Mitchell sy Jacques Dutron io fitetezam-paritra io izay efa tsy ankasitrahan'ny vadiny intsony entsekilany milaza ity mpanakanto ity fa raha tsy ataony io dia izay ny fotoana hafatesany mba tsy hanoerana azy anefa efa mandray ny fehipetra rehetra ny mpikarakara sy ny fianakaviany amin'izay toerana rehetra leny dia efa arahana jet privé izy andefasana azy mody any paris raha tody tsy fahasalamana eny an-tsehatra ankoatr'izay efa manana toerana manokana azo nipetrahana ihany koa ity mpivony mozika mavesatra ity raha sendra reraka tampoka eo ambony sehatra ho an'ny Johnny Hallyday manome heritsaina azy ny fionana mipakafi azy amin'izao ady atrehana izao raha tsy aivina dia ny volana marsa teo no fantatra ity homamiadana mahazo ity mpanakanto mpivony roka ity vous dire à vous tous merci merci du fond du cœur pour tous ces messages de soutien que vous m'avez donné je vous aime profondément moi aussi vous me manquez mais on va se voir très bientôt et moi je suis très heureux de ça je vous aime merci pour vos messages ça m'a izay no afatra foy nentiny Johnny Hallyday ho antsika mpankafi azy na tsy mpankafi ihany koa manoloana izay ady atrehany izay sy ny fitiavany antsika rehetra mpankafia an'izay tsara marinany koa fa amin'izao ory izao mbola ao anatin'ny fionana amin'ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron ny filoham-pirenena malagasy Erajaroampianina izay isan'ny vahiny filoham-pirenena afrikana fahatelo no raisan'ny filoha frantsay hatramin'ny tongavany teo amin'ny toerana eo amin'ny indray melatra ny vaovao ny fanatanjahantena ihany koa amin'izao ory izao no miatrika ny lalaoan'ny faharoa ny barea Madagasikara ao anatin'ny fifananana koza fa Castelcop tanterana tsy afrika atsimo a rehefa avy nandresany CHL tamin'ny isaroanaohatra isika dia iady laharina voalohany ianoizana ny fananana manoloana Zimbabwe anio al any afrika atsimo Zimbabwe izay nanamontsana any Mozambika tamin'ny isa efatra no ohatra tamin'ny izay fionana izay samirarosoa ho an'ireo rehetrareo isika eto Madagasikara ny ambaranantsika ny vaovao a toy ny mahazatra dia ny fampafantaranao ny toetry ny andro sy ny toetry ny alina ho any Rampitso Lexi.
Ny verina ny anangatsika indray ny andro ho any androany. Mazava azy fa itoy any ho alina izany raha ny vinavina napetraka ireo mpamantatry ny toetrandro. Raha mipitso any koa dia mbola hifandimy ny rahona sy masoandro ary ny latsaka kokoa ny atsika ho any eto andrenivohitra, indrindra fa ny faritra Afotana, Antananarivo sy Antsirabe. Ary ny hitantsika zao dia eo amin'ny 7 ho any Antananarivo, 3 degré Celsius ho any Antsirabe izany. Ireo koa ny faritra mangatsika indrindra, Fianarantsoa torak'izany fanahizana izany. Mbola mafana kokoa Antananarivo, ranomaripana ambony indrindra vao vinavina. Efa andimy ny rahona sy masoandro Antananarivo, Antsirabe, Fianarantsoa dia hiaraka amin'ny erika manify izany any Toamasina torak'izany koa mbola izy orana aza ny takariva any Toamasina. Antsiranana sy Toliary dia ary matsanga dia hiposaka ingabe masoandro. Amin'ny anora sy fahefa ny latsaka iray minitra no hiposaka ny masoandro, amin'ny 5 sy sasa mahery 4 minitra kosa no ilentika izany. Ho an'izay rampitso izay. Eto mpamanana dia tsara mampatsiahy antsika hatrany fa nanomboka tamin'ny sabotsy teo dia efa manomboka arahinao eto amin'ny Dreamin ny fananan-kira mpazapabo Zen Girls izay hifananan'ireo faritra maro samihafa tetezin'ny Dreamin sy ny ekipany. Amin'izao fotoana moa dia any Antsiranana ny ekipa anatontosa izay famodinana tsara izay. Fa amin'ny sabotsy ho avy izao taorintana Antsirabe tamin'ny sabotsy teo dia Anjarana Antananarivo no hitantsika eto amin'ny Dreamin ao anatin'izany fananana Pazapa Posen Kelsay. Mitoetra ihany koa ny fandaranao ny fandarana eto amin'ny Dreamin amin'izao takariva izao a. Raha mpitso indray no anarahanao ny legite ametrany mandra-peona mandra-piresaka tompoko lasy tompoko vavy. Veloma tompoko. Telma, safidy ko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Sardine trésor. Narana tony logité miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiko be. Je bonjour, je suis Kaziab, nanotra anao tony logité. Bonjour. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Habitana Karazan Tsakam. Spaghetti français. Empire Antikachabé. Spaghetti français. Don't need permission, made my decision. Oui, je t'aurais senti, mais vite vous l'amène. Manuel Chano, mais le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération.